Tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ingiamatoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholy Nirina, RH Toky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta finaritra. Nanatontosa. Ngiamatoa. Andro faharoa. Fa aiza ihany ary rotsy ry Kaya a? Hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Na za koa ary eto mba lasa saina hoe mba lasa aiza ary iny zandriko iny amin'izao. Tena tsy fombany anefa izao ka. Fantatro tsara raha ny fandaharam-potoanan'iny zandriko iny. Kaya a! Fa toa laozanao mandefa saina lavitra be eo fotsiny. Ianao anie ny anontaniako e! Ny tena variana fa azafady. Fa ho aiza moa izy ry Rabofy fa tsy tsy hody eo ihany ve e? Taraiky kely fotsiny izy e! Asa. Ho tonga eo foana re izy fa aza manahy nareo e! Ka tsy fombany anie izao e! Ahoana ary an tsy hi-tintin? Efa lehibe anie iny ry mamy e! Tsy zazakely intsony! Mahalala an'izay tokony hataony izy fa aza manahy nareo e! Eny ary e! Fa mba jerijereo ihany iny anabavinao iny ry Kaya a! Eny ry mama a! Fa aleo aloha tonga dia atokoko ity sakafo kely ity. Efa ela mantsy isika izay tsy mba nanao laoka iny fa izao vao mba nitondra kely indray aho e! Izany ve? Fa taiza no inona izany? Fa mba nanaonao foana tany indray ary ianao ity? Mba nanao foana izany e! Mba nahita asa kely dia izay no mba nahazoako an'ity e! Aza manana inona fa raha za koa ve dia mba hanao an'izany e! Matoky anao aho ry zanako a! Mino aho fa tsy hanaonao foana izany ianao. Hainao tsara mantsy izao fahasahiranantsika izao. Eny ry mama a! Izay aloha fa lasa vetivety aho e! Eny e! F'inona no naha-ela be anareo tany e? Angaha tsy efa matory daholo ny ao am-bovonareo aly e? Efa matory fa mamay be ko. Aleo izany an fa efa tafavoaka za dia efa zay ny zava-dehibe e! Andao amin'izay hiala fa taraiky e! Ho hitan'lah eo ny kandra any. Fa mankaiza marina aloha ny direction antsika mitsam ireto e? Chut! Tsy taitra lah, tsy taitra lah, efa misy trano izay ho amboarintsika amin'izao. Efa vitanay plan daholo ny ao anatiny rehetra a! Mamaky sisa ny ataontsika dia efa poince be e! Ah, tsy misy atahorana ve lty zany? Aza taitra elah, tsy taitra elah ry Kaya fa sedy anie ty manoloana anareo ty e! Eny hoa. Tsy misy tsy vitan'ny sedy zany fa ok elah hitandrina an! Matoky an'lah zany ry bainina a! Zay no ilaiko zay! Tsoriko amin'lah fa na ny fonja aza tsy misy dikany amintsika miala amin'izany. Manome signal kely fotsiny tsika dia efa tonga dia manapoaka ny fonja ry zalahy dia efa mivoaka tsika e! Ataovy resaka matotra koa lesy le. Tsy mino an'izany ve lty elah? Tsy mino an'izany lty mba marina e! Mbola hita elah dia efa ho kobon'lah eo izy fa tsy taitra e! Be da be anie lty ny akamako amin'izao e! Na andeha hamaky bandy aza tena vitan'ny zalahy fa calme elah calme elah! Andao lesy ny ataona atao fa tsy maty Eny hoa maty tsambo e! Maty tsambo fa hitan'lah ny an'lah e! Andao elah! Andao lesy andeha fa ho andeha ihany koa ny ora. Mianatra foana rangahy za zay tsy efa manao an'iny nefa rehefa tsy mianatra aho dia miasa indray. Malahelo anie ny bandy amin'izao e! Ka na za koa ary anie malala malahelo e! Fa tsy maintsy miaina amin'izay aloha tsika mandrapaha. Mbola hiaraka hipetraka foana tsika. Ien zay ry malala a, tena reveko anie ndry ity e! Tena kozy e! Marina izany an, marina izany. Ataoko inona koa olona tsisy atao ohatran'ity. Ny amiko sy Nary angano tsy efa ho tanteraka dia ho laozako eo ity. Fa inona hono no tena mahavariana be anareo tampoka teo ry malala? Fa misy inona? Aa tsy variana zany za fa mba tsy nateny kely fotsiny akia. Hay, fa inona aloha no tena tsy nampiteny anareo azy e? Mba zazao amiko mba iarahanareo miteny e! Eto aho vao mandinika hoe hay kay za tokony mbola ho any ville zao ko. Ah, fa nenina any koa nareo e! Misy client tsy maintsy vonjena any an-trano. Lasa eo izy ko. Fa inona marina izany no tena ataonareo ity e? Kaiza kaiza daholo ah! Fa jereo fa alina e! Zao ve lesy sa vao tonga nefa ny bandy efa azo teo no tena nijorojoro teto fotsiny le ty e! Ka mba Kopy elah e! Fa iza aloha no izy e? Ohatran'ny vaovao be amiko a! Iza ve no izy e? Tena vadikely io a! Vadikely koa? Ianao koa izany tsy mety hoe vadikely izany fa ianao mivady be dia ratsy Fa mahafantatra mihitsy aloha fa izaho indray no Kayah e! Akaman'ity vadin'ity ity moa izany e! Ohatran'ny hoe izy an-trano tsy misaraka izany e! Ohatran'ny hoe mpiray tampo mihitsy na angaha ahoana? Hay! Dia faly mahafantatra anao koa izany ry Kayako. Fa aleo aloha rangahy za handeha a! Tena mbola maimaika kely mihitsy aho. Fa handeha ahoana sahady koa e? Sao dia mba ny fahatongavan'ny bandy ara no nandehananao? Aa tsisy an'izany ka! Efa handeha mihitsy aho ianao tonga io ko! Aleo ndraiky izy handeha fa tena mbola maika hono e! Zay malala fa dia amin'ny manaraka zany a! Ok, zay fa mandra-peo ny kay a! Ok ok ok, zay ary e! Aty ry mankany amin'ny cité e! Aty aty e! Hay zoky be! Aty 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 aty! Aiza ianao izany e? Tonga dia any Beravina any io! Ao zoky miakatra! Ao ao! Zahay! Aty mankany Beravina e! Aty aty! Mankaiza neny? Hay mety atosika! Hay midira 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 midira! Ao miakatra haingana e! Tsy misy ilàko an'izany fa ny vola no ilaiko tsy mankany amin'ny cité atosika izany io fa Aty aty e! Aiza e? Fa inona ary ity ataon'i Lapily e? Ho any Amberitsitosika ve lesy izy dia bus mankany Itaosy no asain'lah andehanana e? Sady ramatoa be efa antitra io ve lesy dia mbola ataon'lah an'izany ihany le? Mangina rangahy elah fa tsy misy idiran'lah zany e! Tadaviko fa mangina e! Izany ara lesy a! Olona hafa kosa lesy mba atao an'izany e! Aty e! Avia ry neny a! Avia ianao aty fa ato ny mankany Imerintsiatosika e! Inona aty ty atao an'lah ty zany e! Zaza masoso paty lah! Ratsy akamako lahy fa tena nahainga teto mihitsy fa hein. Mba olona hafa lesy atao ohatran'ireny a! Elah anie lesy mba manana ray aman-dreny ihany e! Mba saina ihany hoa! Tena ohatran'ny marina anie izany cause-ndry ity izany e! Aleo za zany hidaboka any e! Tena mafana koa aty an-tsena aty izany a! Aiza ary aho no hahita an'ity entana iray ity? Ity sisa mantsy no tsy azoko. Aleo ery ampita ery fa eny mety misy. Aleo izay no atao e. Kay! Tena miparitaka daholo marina ny entana tato anaty haroko. Tonga dia nidomin'ilay ramatoa ity fotsiny. Aleo tenenina ka. Ô ramatoa ty a! He! Fa inona ny olanao? Tena tsy misy fahalalam-pomba mihitsy ve? Jereo, miparitaka daholo anie ny entana nidominao teo e! Hay ve ry reto e! Sao ny mendrika an'itony. Fa ino ty ataonao ty ramatoa ty a? Fa atao hitsakitsahanao fotsiny ny entako. Mba Kay! ianao! Maty aho marina! Tena natosik'ilay tsy vanona ity aho! Matiko tena an'io! Heverinao fa tsy nialam-bola angaha io nataonao ohatr'izao? Inona ny teny? Kay! Maty aho! Tsy vita mora kosa aloha iny e! Izany ary ny valiny e! Tsy vita mora izao fa ho hitanao tsara! Toriko ianao! Aleo antsoiko mihitsy ny inspecteur. Tena mifona re tompoko ô! Tsy misy mifompona izany eo ry ty a! Fa mahatapitesa ny vokany. Andriamanitra ô! Fa inona koa re ity nataoko ity e! Natolotry ny XL Radio anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ingahy Matoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholinirina, Raso Toky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta Finaritra. Nanatontosa. Ingahy Matoa. Mbola hitohy.